ny 30 Desambra, David Tsomanoro. Mpanoratra, mpampianatra i David Tsomanoro, ny fanoratana amin'ny teny frantsay ny tena nahafantarana azy. Tany anivorano avaratra faritra Tsiranana no nahaterahany ny 30 Desambra 1597. Ny taona 2077 no nanomboka nampianatra i David Tsomanoro. Nanony fianarany tao amin'ny École Normale Supérieure Antananarivo avy eo nandalina ny teny frantsay. Nakany Frantsa nianatra tao amin'ny Université de Limoges ary nahazo ny maripahaizana ambony. Teo amin'ny sehatry ny asoratra no tena nahafantarana ity olo malaza iray ity. Maro ireo sombitantara nosoratany no noraketina tao anatin'ny boky Pirogue sur le vide izay nivoaka ny taona 1900. Tsy vitsy ihany koa ny asa soratry David Tsomanoro no hita tao anatin'ireny gazety boky isan-karazany ireny. Ohatra ilay hoe Docteur Parvenu nivoaka tao amin'ny Le Carnet de l'Exotisme ny taona 1597. Tsombilo tao amin'ny Revue Noire ny taona 1597. Ankoatra ny fanoratana sombitantara, dia nanoratra teatra ihany koa ity mpanoratra ity, isan'andro nalaza ny Le Dernier Caïman et Quatre Âmes. Teo amin'izany asa fanoratana izany no nahavoafidy azy olon'ny taona 1797. Ny taona 1900 dia isan'andro mpanoratra 70 mianadana indray anjara tamin'ilay Salon du Livre de Paris i David Tsomanoro. Any Mayotte no miasa somonina ity olon'ny haisoratra iray ity nanomboka ny taona 1797 ka izy no tompony andraikitra tanora sy ny haisoratra eo anivon'ny Centre de Documentation Pédagogique. 30 Desambra 1797 nanao fianianana ny filoha diadieratsiraka amin'ny mahafilohampanjakana azy, voaresaka nandritra izany ny fitsanganan'ny FNDR na ny mandeha tehezana miaro ny tontolom-piavotana.